Dia tendrena ho Praiminisitra lehiben'ny governemanta Andriamatoa Herintsalama Rajaonarivelo. Mangataka anao am-panajana hitsangana Andriamatoa. Koa toy izao ny mombamomba azy izay atombontsika amin'ny fiofanana sy ny mari-pahaizana mifanaraka amin'izany. Ny taona 1985 dia nisitraka ny Diplôme d'études approfondies en économie industrielle et de l'emploi tao amin'ny Université Toulouse I tao France ny tenany. Betsaka milaza ao hoe bras droit an'i Ravatomanga io. Amiko aloha tsy hitako izay maharatsy an'izany raha ohatra ka Ravatomanga migadra. Raha ohatra ka Ravatomanga nitsoaka tsy manana ampihimamba intsony amin'ny zava-mitranga aty Madagasikara dia amiko tsisy atahorana hoe na bras droit an'i Ravatomanga ary io. Dia en plus n'izany ny mahatsara an'le hoe bras droit an'i Ravatomanga, matoa Ravatomanga izay olona manam-bola be sy manana rehetraretra, naka an'io olona io zany atokisany sy hiasa ho anazy dia favy be le olona zay. Ravatomanga zany raha araka ny eritreritro tsy haka olona tsy mamely satria olona mpandraharaha izy manana entreprise be dia be dia tsy maintsy tena mafy, tsy maintsy nanontany tamin'olona tany izy hoe iza no tena olona tena mafy amin'ny fitantanana na conseil technique zany n'inon'inona dia io no nalainy ka matoa nalainy Ravatomanga dia mafy lery zany. Zay zao ny point positif. Fa ny faharoa mbola mianatra lery. Tsy haiko inona ny dikan'ny soit ny olona ao fa za mbola vao tonga avy any fa hoe licence troisième cycle. Inona moa zany dikan'ny licence troisième cycle zany fa en tout cas raha nahazo licence taty andafy izy an de efa tsy ratsy zany. De avy eo koa izy manana traikefa be dia be tamina inona moa zany président de conseil d'administration, inona moa zany consultant, conseil technique, rehetra rehetra tamina toerana ambonimbony daholo. De rehefa ohatra ka manam-pahaizana lery, teknisiana lery de zay le zaza tadiaviko araka le fomba fijeriko efa fantatrareo. Leo tsy mila olona bado. De zao, hafa manko ohatra hoe Tsain Christian, ny ilàn'i Ravatomanga an'iny de izy azo ahodikodina am'zay tiany anaovana azy, inona moa zany ny nataon'io teo zany de anao kolikoly sy anao tsindry aloka am retraretra de angolon-karena, fa ty le teknisianina araka ekonomika ty re anakiray ty, zay no maha samy hafa azy. Mba tompoko. Salama e. Velona, velona kely aho tompoko. Ndao ary. Ianao moa teo niresaka an'ilay hoe déperdition en ligne momba an'ilay Tsimiroro. Ka iny izany ilay atao hoe perte en ligne iny. Ka ny fomba hanarenana an'iny izany an, dia isaky ny ohatra hoe isaky ny 50 kilometatra na isaky ny 100 kilometatra dia manisy trace élévateur ianao an, mi-compenser an'ilay perte en ligne. Zay ihany tompoko no tiako lazaina. Misaotra tompoko. Eny ary. Teknisianina le. Fa akaiky kely an'io e. Efa nanao kajy an'izany ny tena na tsy tena teknisianina be ary fa afaka manao kajy foana hoe inona moa ny olana raha tsy hanao le groupe ary fa raha atao pipeline. Tsy lafo anie izany. Mamoaka firy mille milliards tsika dia ndao atao ny valeur ny coût an'izany e. Fa tsy lafo be izany. Zay le tiako tenenina hoe misy manko miteny hoe tsy compatible am'le menaka le groupe. Ô re olona, aty am'zao efa mazava ve? Rano ary nen'olona avadika hein? Ranomasina ary mbola vita manao rano sotra hein? De ny antsika ve misy tsy miroro? De lazaina ndray fa hoe tsy compatible. Ary le izy ampiasaina fa tsy hoe tsisy mampiasa le izy, misy mampiasa tsy avakina karatra. Zay le teneniko hoe misy réseau ao e! Raha mbola mihaino an'ireo zany le le filoha vaovao, reo olona karazan'olona be da be ao reo. Dia eo ihany tsika. Satria ho tenenina zany hoe tsy avotra mihitsy io président fa io anie dia efa tsy mety satria mavesatra be e, ambony be ny densité no bla bla. Fa tsy zany ny olantsika. Ny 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 problème technique zany dia tokony voavaha technique. Zany hoe tsy tokony problème technique ny tsy ahafahana mandroso. Zay ny logique. Eny ary. Efa misy antso vonona indray ary. Miarahaba tompoko. Manao ahoana e? Allô, Eny tompoko. Salama e. Salama tompoko. Ex Jirama a. Ndao ary. Efa 9 taona zay no retraité aho a. Mahafantatra tsara momba ny Jirama. 86 any nanomboka ny asa tao atao DPTE. Atany amin'ny DAF, atany amin'ny direction informatique, atany amin'ny rano, atany amin'ny Jiro tao any retraite. Za koa mahafantatra tsara momba ny Jirama. Technicien ary nanao formation comptable koa. Ny ty problème ny Jirama de mazava be. Jirama tamin'ny 2008 namokatra 2000, azafady, 240 mégawatt teto Antananarivo. Ka am'izao fotoana zao firy zao vokariny? Le simple employeur ao Masera de groupe ny Jirama reo de tokony tonga de alaina brigadena mihitsy fa tsy mitsitsitsy. De zao koa momba an'ireny groupe mpanakarena karany reo évaluena aloha ohatrinona ny vola efa andraisiny de za sûr fa efa mahazo tombony any amin'ny deux fois na trois fois plus reo, tonga de nationalisena koa. De miresaka carburant io moa, le resaka le hoe Tsimiroro, za ba ny asa tao Ambohimanambola aho ba tambola groupe touristique, misy chaudière tanitanehana an'le huile lourde, de rehefa avy eo iny. Eto izako le anazy afanaina le menaka de mety ampiasaina zay le tena hoe tsy problème technique zany ny atao blocage, fa ny tena ngeza be de hoe le volonté an'le olona, satria le bizina ao anatiny io ngeza be, tsy honoré le contrat. Zay le niteneniny teo, le niteneniko tany ambolo mihitsy, le contrat tokony ho jerena de tokony misy tsy honoreny ao e, be da be ny tsy honoré ao e, hoe ny miinstalle 40 mégawatt izy fa 20 ihany ny vokariny, de nefa rehefa avy eo payena amin'ny daholo reo zany rehetrarehetra zany ao misy olona mahazo tombony am'zany. De fa misy antso vonona indray arao. Miaraba tompoko, salama e, miaraba tompoko. Nanao ahoana izy? Mbola tsy tena vonona ela ihany na inona ihany koa le centrale laitra Ambatolampy albelona. Nanao ahoana izy hoe amokatra 20 mégawatt, firy mégawatt marina zany le tena avoaka ao? Satria noeritreretina fa isany amaha olana indrindra fa nizotra mianatsimo zany izy iny mitovy eny tompoko, ohatrany tapaka ratsiratsy ratsiratsy kely, mety maka réseau kely ngamba ianao fa ohatra ratsiratsy le fifandraisana. Momba le ao amy Jirama, ay. Soso-kevitra ny anany arosoko. Eny tompoko. Mba zao ny angatahako hoe ny problème technique efa ao nareo ao amy Jirama, ny ingénieur malagasy apetrao tanteraka amin'ny ingénieur malagasy ao amy Jirama, de le problème politique tonga de nareo teknika no mandoka mpanao politika tafiditra ao. Tena napotika ny Jirama mantsy amiko tsy le tao, tsy mipiasa ny Jirama any vatana indrindra fa ny atao hoe technicien national, fa le mpanao politika micommande ny fomba fitantanana an'le Jirama, de ny technicien zany. Noho izany amiko, amin'ny fisainako tokony atao alanao reo de tokony alaina any amin'ny mpanao politika zay nonony ny Jirama io ny ampafolon-karena zay nalainy tao, de averina entina anatsakana an'le Jirama, satria tena nisy nanao tantely afa-drakotra ny areniny vola tao amin'ny Jirama, de mpanao politika zany de sory amy Kaisary zay meo any ny anina zay any anina, de ameo ny Kaisary zay any Kaisary, fa manjary lasa potika le orinasa, de miteraka an'izao korotany zao. De za koa zany ny arena rehetra nalain'ireo mpanao politika tsy amin'ny rariny de avereny ka fananam-panjakana, de rehefa fananam-panjakana re na trano na inona, de tonga de atao lycée, CEG, fiangona, hôpitaly, cité ipetrahan'ny vahoaka. De am'izay fotoana zay ny vola eto Antananarivo ny tena betsaka anazy man ny vola anaovana an'izany eto Antananarivo alefa nanganana any amin'ny faritra, de samy mandroso am'izay Madagasikara. Fa raha vao reo foana no mibizina amin'io, tsy tapitra ny volandreo fa manjakazaka, tsy lamina mihitsy ty Madagasikara ty fampiasan'ireo ny volany saotra. Ndao ary e, fanehoan-kevitra moa zany no tena narosony teo. Mandray antso ray farany tsika raha ohatra mbola misy eo satria ny fotoana efa mandeha de mandeha, de amaraparany tsika miaraka amin'ny zéro amy Jirama ty ngamba ny antso farany ty. Miaraba tompoko, miaraba e. Salama tompoko. Fanehoan-kevitra kely ny angamba. Fampatsiahivana e, le Jirama zany no tena marina an, tokony ho tafavoaka fa misy olona anakiray te hifehy an'io eto amin'ny tanàna. Tadidiko tsara zany Jirama zany taloha manana amby ampy, de nisinisy ny delestazy e, tsy azo lavina izany fa tsy ohatran'ny amin'izao fotoana izao. Ka ny ahy zany mba soso-kevitra avy aty amiko dia izao, raha mety re tompoko e! Tsika Malagasy betsaka manam-pahaizana, raha misy vola alefan'ireo vahiny ireo ve amin'ny resaka karama lafo be, tsy aleo mba omena antsika Malagasy? Niniana potehina mihitsy izany le société Malagasy amin'izao mba hanjakan'ireo vahiny ireo. Ka za dia manipy teny amin'ny mpitondra fanjakana amin'izao hoe aleo rangahy tonga dia tantanantsika Malagasy daholo ny société antsika eto Madagascar fa raha izao no mitohy an, tsy hisy société Malagasy hitsangana intsony eto fa dia ho potika tanteraka. Misaotra tompoko. Eny e. Misaotra tompoko. E, ianao namarana ny antsika tamin'ity fandaharana androany ity a. Soso-kevitra moa izany ny azy teo mikasika an'ilay hoe inona no mba heverina ho mety hahatsara sy hahasoa antsika ao anatin'ilay izy satria izay moa maha repoblika ny repoblika e. E raha manana ity Madagasikara ity. E Abel eto am-pamaraparana ny fandaharantsika. Ny tena vahaolana moa izany izao no tena tena hoe andrasana ahoana no hanavotana an'ity Air Madagascar ity. Jirama marina kokoa. Ahoana no tena hanavotana? Efa naresanao tao ihany fa angamba ny eto amin'ny faramparan'ny fandaharantsika eto no fanamafisana. Fanamafisana, efa le noteneniny tany am-boalohany, tenenin'le niantso hoe jerena aloha le contrat. Mba hampihena an'ilay charge. Zany hampihena ny vola mivoaka amintsika. Ampodiana ireo vazaha fa lafo be ny karamandreo satria volan'ny malagasy ihany io fa tsy hoe banque mondiale ahoana fa trosan'ny gasy io trosan'ny gasy kay zany mandoa anazy e. Fahatelo, tsy nitondra ninininona ho antsika ny fametrahana vazaha teo fa reny ny vokany. Fahefatra, foanana ilay statut fa manome vahana an'ireo mpijirika. Fahadimy, miantso ny vahoaka malagasy fa mbola tsy vita ny tolona satria Ilay jirama no olana, ndao ampio izay hiara hiady amin'ny tsy maty manota, hiady amin'ireo mpanao tsindry hazo lena, hiady amin'ny tsy rariny. Ny farany dia miteny amin'ingahy vazaha hoe ao izy izany mbola ao amin'ny jirama hoe tsy mamela an'ilay mpiasa hitaky satria mbola tsy foana ilay statut ary matoa izy miaro anay amin'izao satria izay manafoana an'ilay statut dia sakanany dia porofo izany fa mizotra mankany amin'ilay statut ny ny ferin'ny fieritreretany dia tsy ekeny izay maneho hevitra. Ny antony nahatonga ny fipoahan'ny teto, ireny fipoaham-bahoaka, fitolom-bahoaka ireny dia ny fanampenam-bava sy ny fanakanana ny olona tsy haneho hevitra. Miantso Andriamatoa Filoha, jereo, foanana ilay statut, alao mody ingahy vazaha, betsaka ny gasy manam-pahaizana. Eny ary, Andrianarinirina Abel izay sendika ny mpiasan'ny Jirama na ny SMG izany, izay no vahintsika tamin'ity androany. Isaorana be dia be ianao a. Mbola mivoatra moa satria mbola ao anatin'izany ataontsika hoe lamina amin'ny ahitana vahaolana ao anatin'ity raharaha ity isika dia mbola ho arahantsika eo izany ny fivoaran-draharaha. Inoana fa mipaka amin'izay tokony handefany ihany koa ireo karazana soso-kevitra sy antso izay natao teto dia hametraka mandra-pitafa dia isaorana be dia be ianao dia mahavita be amin'ny asa. Mankasitraka tompoko.